tonga sondray raha tao anatin'ny fandarana ady hevitra omaly ny fanaramason'ny fifidianana sy ny fanabeazana ny olom-pirenena no loha hevitra ny rahantsika tamin'ny mpikambana teo anivon'ny KMF Kloena ny komity mpanaramason'ny fifidianana. Androany kosa dia hiverina indray kandida hilatsaka ho filoham-pirenena indray ny fandarana ady hevitra ka ny kandida mitondra larina faraky ambin'ny folo Andriamatoa Rakoto Jean Pierre fantatra ihany koa amin'ny hoe RJP na ray aman-dreny jirom-pirenena no vahintsika ka ny fanaingan'ny toekarena na ny relance ekonomika amin'ny alalan'ny asa tanana ny lohahevitra iompananyity ady hevitra ity tahaka mazatra milohan'ny tena hirisontsika ao anatin'izay ady hevitra izay dia anaraka fanadiadiana makasika ny lohahevitra izay horesantsika isika dia ny asa tanana izany 50% ny mpizahatany no mividy ny asa tanana malagasy ho an'ny mpivarotra ny fampiroboroboana ny fahatongavan'ny vahiny no hitazonana sy na ampitomboana io isy io olana hafa ny mpanao asa tanana ihany koa nefa ny tsy fampin'ny fitaovana na ny milina ampiasain'izy ireo amin'izay asa izay andraran'izy ireo amin'izay ho filoha vaovao araka izany ny famahana ireo olana ireo fanadadinina hoentin'ny Armisa Rakotobe eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Ny tanana tokoa no miasa amin'ny famokarana ara-malagasy, tsy fisian'ny milina ampiasaina no antony. Eto fanafisahana oditra izay ilana fitaovana mba avotana izany anatin'ny roa minitra saingy zava-maranitra toy izao no ampiasaina. Ny fitaovana moa zany tsy afahana mividy azy miakina toizonaanyko satria lafo izy izy koa afarana zany avelany zany vao mety ahitasa etotany tsy misy misy. Retapitrisariary no saran'ny milina fanafisahana oditra, tsy mahazaka izay ny mpamokatra ka mianona amin'ny famoronana fitaovana izy ireo. Sala masinina ohatra toy zao ohatra de masinina hita eny an-tsena eny a fa natokana ho an'ny lamba fa izay mpanao asa tanana mihitsy ohatra ny hoe manova azy amin'ny hoe azakany hoe hoditra zavatra momban'ny asa taonay. Tsy mifankaiza ny vokatra vita tanana sy ny nahodina milina saingy ny mpamokatra maniry ny fampitomboana ny vokatra sy aingana kokoa. Ny andrasanay ngambany amin'ny fanjakana zay ho avy eo a de mba hanamora ny fitaovana eto miasa ho an'ny mpanao asa tanana fa hanamahana betsaka kokoa ny production zay atao. Eny an-tsena mbola miankina amin'ny mpizahantany vahiny ny loharanom-bola ny mpivarotra asa tanana. Ny ampiroboroboana io sehatra io no izay no antenain'ny mpisehatra. Tena ny ateranay amin'ilay mpanjifa vazaha zany a de satria ry zareo rehefa tonga aty Madagasikara dia na ny entana ara tsara vidy be izy a tsy de mba be ady varotra ohatra tsika malagasy hoe ohatrainy ity de tonga de atsasabidy nomena. Ny asa tanana izay ivelomany ny fianakaviana malagasy anetsiny amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara. Zany makasika iny fanadiadiana makasika ny asa tanana iny merabanao Andriamatoa Rakoto Jean Pierre tonga soa ato anatin'ny fandarana ady hevitra. Efa le miarahabanareo mianadahy ihany koa nandray anay ary misaotra ny viva zay tsy manavaka ary indrindraindrindra miezaka mampitovy ny kandida, misaotra anareo. Miarahaba ny vahoaka ihany koa zay miara-mijery sy mieno an'izao fandarana izao. Araky ny fanadiadiana narahantsika teo iny tonga dia hiditra atao anatin'ny votoatin'ny ady hevitra isika mitoetra olana ho andreo mpanao asa tanana ny tsy fampiana fitaovana sy ny tsy fisian'ireo mpividy rahapitso raha ianao no filoha inona ny politika hoentinao anatsaran'izany. Ia, voalohany aloha ny asa tanana tokony faharitantsika tsara ny asa tanana satria izy io mahafaoka zavatra betsaka. Misy lafiny telo lehibe ny asa tanana. Misy ny ataontsika hoe asa tanana tonga de famokarana avy hatrany. Misy ataontsika hoe asa tanana ny ny asa servisy. Misy ny artisanat d'art ataoko atao amin'ny vazaha angamba e. Misy ny artisanat de production, misy artisanat d'art, misy artisanat de service. Zany hoe ireo de asa tanana daholo mahafaoka ny asa tanana ireo. Ny asa tanana mety tena matetika karisika ary fantatrisika amin'izao fotoana zao de ireo ataontsika hoe ara na fa ny tena asa tanana ny tena mahafaoka ny fiainan'ny malagasy manontolo. Misy raha ohatra ianao zao hiasa tany mila angady, mila borety,
mila zay zao tsy mila touriste zay fa tena ny famokarana ny asa tanana misy amokarana any ambany vohitra ary any amin'ireny vohitra anao mécanicien anao zao service zay asa tanana zay dia ireo rehetrareo anefany a ohatra ny famafaho ary tsara faritana tsara fa io asa tanana io no tena ainany toekarena malagasy atreto eny fa nahatrana ny fitrandrahana vato azy ny fanamboarana ny vato samy hava zay mivoaka dia amin'ny alalany asa tanana ka iza manokana de soriko anareo fa vaindohandraharahako ny hana ny hampiriboana ny asa tanana ho fanohitry ny famokarana sy ny toekarena eto Madagasikara. Amin'ny fomba hoana ny ataoko hoe ny raisan'ireo le asa tanana karazany telo ny raisanao reo a ny olana de mitovy tsy manambola le mpanao asa tanana entina hiatrehana le tsena zany hoe ny amokarana misimisy kokoa arak'izay tadiaviny sy arak'izay filan'ny tsena. Inona ny vaholana hoentinao ho andro le mpanao asa tanana be da be mijery ny fahitalavitra viva amin'izao fotoana izao? Ny soriko anareo a fa zah fa directeur atao amin'ny CNAM centre national de l'artisanat malagasy ary anisan'ny tena nampivohitra ny asa tanana tamin'izany fotoana izany satria ny secteur ataoko hoe nakefatra mihitsy e nataony hoe outillage équipement zany hoe tena fanaovana équipement ary tamin'ireny fotoana sosialisma moa no nisy teto amintsika be dia be sis de vis vita teto amin'ny Madagasikara daholo a ny ankamaroany zavatra nylayntsika malagasy ary vitatsika malagasy ihany koa ny ankamaroany zavatra nalefa anyvelany aza tamin'izany fotoana izay fa tatiorina manko ny navo azy a dia napiditra be loatra sika ny vokatra ivelany ohatra ny sinoa sy ny hafa de ny amaty de sy ny atia ny asa tanantsika isika ka ny olana voalohany ho ay aloha dia fanasarana ny toesaina malagasy aloha isika rehetra mihitsy ny miaraka mba tokony ho tia ny maha izy asika ny asa tanantsika ny mahavokatra atsika fa raha miova aloha ny toesaina malagasy de efa mora sahady ho an'ny mpanao asa tanana ny varotra ny entany. Diandraso faharoa ny teneninao teo a ny akora manko ny tena olana satria ny matetika ho akora avy any velany ny sasany kanefa misy akora eto toerana ary be dia be zao amin'izao fotoana zao ny mpanao asa tanana manodina ny akora eto toerana zay tsy tena lafo ohatra anao zao nanratina akondro aza ny baobab raha ohatra ny ataontsika hoe ny artisanadara zany le ilain'ny touriste de saika zavatra misy eto amintsika ny landy lambalandy zany lambalandy zany ange be mpitady hitanao ty amikity dia zavatra vokatra eto amintsika ireo ny olana angamba de ny hoe ohatra ny hazo ireny zao a satria lafo satria aondrany zareo anaovan'ny mpanakarena amidiny lafo any velany salamboi de rose boi debena sy ny hafa koa ka raha tonga amin'ny fitondrana de sotra lisy tsisy entana mivoaka eto Madagasikara brut fa tsy maintsy vita asa tanana ananatsika na ny vy io vy io gnahy ny olona ny mandrendrika azy mandehana any ambatolampy ianao mijery ny alminium mandehana any asimo ianao atsika ny tsy hijanona kosa amin'le hoe mandrendrika avy ohatra ny any ambatolampy fefa indostri ngeza be zay tsy maintsy ho mpanambola be sy ireo le orinasany goavana be no anao azy andrmato izao aloha asa tanana moa nasainareo mipetraka tamiko fa tsy ny politika ko akapobeny fa raha ny politika ko kapobeny a dia tsy maintsy manory ny orinasytsika amin'ny alalantsika sy partenera zay afaka mifampiraharaha tsara fa tsy mifanambaka amintsika zay a no afahantsika hoe mampandroso mitanytsika aloha ny fahitako azy fa isika no manamora aloha ny akora zay ahafahany mpanao asa tanana miasa fa isika manko am'izao fotoana zao a tena sarotra ny akora iasan'ny mpanao asa tanana. Fomba hoana no afana hoe manamora an'izay akora fa ny mpanao asa tanana miasa zay satria indraindray le akora mihitsy ny efa mevitsy faran'izay tsotra satria ohatra ny mpanao vy firy ny fatina tômôbila mipetrapetraka eto
azo mpanao ny mpanao inona moa izy mpanao brety mpanao angady mpanao zany aloha de efa tsy saro ny tômôbily ny fanjakana be dia be manimba tanàna reo a any amin'ny vy ny hazo rehefa tsy alefatsika akorany bruta any ivelany hazo mora ho an'ny mpanao satanana ny maromaro ny akora be dia be ny rafia fa matetika ho an'ireo mpanambola zay tsy miraharaha asatanana fa dia ohatra ny bizina moa zany dia zay no mahasarotra ny fa ny akora fa reh zany tony reo aloha de tsotra araky teneny kora zay a tsy misy akora bruta mialy eto mitandrikomby matoa lefa nao any velana angeny omby de ina moa no tandriko ao iasan'ny mpanao asatanana eto ny hoditr'omby zay anaovana an'le akora le hitanareo tao le hoditra dia mazava loatra na hoan'ny olona na an'le fanivelany farany miasarotra ny akora zavatra fandaminana tokony ataotsika samy malagasy organisation ekonomika izany ary azotsika atao tsara ny fanontaniako anankiray rakoto Jean Pierre ny hoe isan'ny fanakarana azo hoan'ny mpanao asatanana malagasy ihany koa ny resaka hoe tsy fahaizana tsy fampin'ny fiofanana azon'izy ireo ifanaraka amin'ny filan'ny tsena aiza ho aizany politika ao apetraka ao amin'izay hoe fampianarana sy fampiofanana mpanao asatanana malagasy zay mpanabe no asako a ary mpampiofana no asako ary io a misy olona maro manana tena manana teknisiana be tsika ary manana reo mpanao asatanana reo nge tena marina dia efa mahay a ny indrindra ny lafin'ny teknika fa ny mety ny lafin'ny fitantanana toesaina fandrarahana amin'ny akapobeny mety tsy ampy ireo de ataotsika ireo za zany namorona boky aloha de soriko anareo e reto zany a reto boky nysoatako reto ny boky voalohany moa zany tena fanomanana ny kolotsaina e ny boky faharoa fampianaran'ny olondehibe hahay mamaky teny sy manoratra ary tantana satria ireo moa zany tena mpanao asatanana nge be deabe ny olona efa tranaina sy hoe maky teny izy na manoratra fa mahay asa tanana malaky dia nampianarina izy ho an'izay alfabetisation ary reto somary tsindriko kely a ao anatin'ny roa taona zasy tia hita malagasy somay mamaky teny sy manoratra fa ao anatin'ny roa taona vitatsika ny mamahay mamaky teny sy manoratra daholy malagasy fanamby io satria za namorina ty metody tya atao hoe metody mpanarakandro 40 heures na 50 heures dia niveau T4 zay olona rehetra nampianarinay nampianariko ary ny formation ny 4 heures ny ataotsika ny mpampiofana tsy mihoatra ny 2 jours 2 andro dia mahay mampiofana ohatrzay koa le fanofanana ho an'ny mpanao asatanana ka zany atao amisena aminy haiko tsara mihitsy hoe reo mpanao asatanana reo a zavatra kely fotsiny mampiana aminy de lasa lavitra ary izy moa ny milaza aminareo fa ny asa tanana malagasy ratsy fa lazaiko anao anisan'ny koizany any velany ny fahaizan'ny malagasy mamorona ary ny fahaizan'ny malagasy mampiasa ny tanany sy ny fahakingany reo fa ampiana tosika fotsiny izy ary ny boky fahatelo a fanirenan'orona ty tena angeza be fanirenan'orona lasa madinika zalazalana zay manko ny tena tsy ampy ampanao asa tanana le toesaina fandrarahana zay a fa ny lafi ny teknika tena mahay izy ka io a tsy maintsy ampianarintsika ary ny boky fahefatra mikasika andraraha politika ho an'ny mpanao politika zany a tahaka tsika raha zay mitondra dia tokony anana toesaina mihitsy fandrarahana hanampy ny olona rehetra amin'ny fandrahana ataony fa tsy hoe mpanao bizina fantanina farany satria efa manakaiky ny farany ihany koa ny fotoanantsika eto anatin'ny ady hevitra rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ianao verenako la fanontaniana teo isan'ny andrandrany maro aminao ny hoe inona zany tena politika anao amin'ny fandefasana ny entana any ivelany satria zany zao ny tena olana sedrandreo mpanao asa tanandreo ny politika raha ntsika voalohany aloha voalohany a tsy voatery aondrana ny velany hoy aho a ny asa tanana fa itsika malagasy a ny tokony hianatra hanjifa azy ary faharoa misy ny asa tanana ataonyhoe artisana utilitaire zany hoe ampiasaina ny fiainana andavanandro io zany nisany tsy maintsy ampihana ny mpanao asa tanana hamokatra an'izay mba ho afaka tsy ho anafatra zavatra avy any sinina na afatra any velany fa tokony ho vitatsika eto toerana hampihana ao anatin'izay zany mpanao asa tanana ny fanondranana ny any velany tsikany eo aloha ny zavatra nakitelo ny am'izay eo aloha ny fampitomboana ny touriste zany hoe mino aho fa rehefa tonga amin'ny fitondrana antsika ny tony satria ao anatin'ny politika de hoe politika fitoniana de ho betsaka ny mpanao ny touriste tonga eto
ataoko fa tsika ve teo ambanin'ireo nosy maro sy ny firenena hafa rehetra na mitombo ny torista. Fahatelo, ny afahana manao azy dia manao foara mampahalala ny Madagasikara nosika ity izay tenina be mpitsiritra za moa fa mavanitety firenena maromaro dia voahitan'ny olona zavatra entinao dia hoe taiza tany Madagasikara hay mba manajavatra ihany la Madagasikara fa ka izay ny fampahalalana azy. Ary fahatelo, ataoko misy politika izay fomba anohanana ny firaovana asatanana amin'ny alalan'ny kredi izay efa mba misy ihany ny microcredi kanefany a misy tokony hoasarainao satria indraindray fo loatra le fotoana ohatra dia manjary ohatra tsy ampy zany le ahafahan'la mpanao asatanana manotana an'la volatrosainy dia avy eo dia ohatra maika mamono atoko azy zay indraindray ka misy fanatsarana tokony atao ao zay matsy olona anao pratika fa tsy olona nanao teorika fotsiny fa ahitana tsara hoe ny atony tokony hoatsaraina rehefa tonga eo ary afaka miaty hevitra amin'izay fanatsarana sy famasiam-bola izay isika. Atapitratra tony ny fotoanantsika izay manapetra ihany moa izany a izay tenao izay ihany koa no teny farany atao anatin'ity aty hevitra ity ivadika fampafantarana hafintsika atao anatin'ity fanadadiana ity dia fampafantarana kandida iray olon'ny ankola firavalomanana iray amin'ireo kandida notombanany maro fa mety hotolana ny ankolafy io lehiben'ny delegasionny izany ankolafy ny filoteoloha izany izy nandritry ny fotoana lavalava mitondra laharana tenankafezin'ny fianakaviana ravalomanina dia ny laharana fito ny kandida fety san rakotondrenyreny filohan'ny antoko rds indray no oentina amintsika atao anatiny tsy fampafantarana kandida ity fanadadiany izora miandroso amin'ny sariny njatra randriantso eto amin'ny toeram-piasany teto anosy no nandraisan'ny fety san rakotondrenyrenanay atao amin'ny birao mpiara-miasa maro no efa niandry azy renim-pianakaviana totry ny asa tahaka izao hatrany ifety san rakoto andrenirina indrindra amin'izao fotoany fampielezan-kevitra izao andraikitra maro no sahaniny ankoatra ny fidirana amin'ny sehatry ny politika manambady ary mananjanaka telo nefa ny lehilahy mandamina zany fandaram-potoana zany sofa manana nyreto mpiara-miasa marobe reto ny tena dia ny fahaizana mizara izany andraikitra izany no manamaivana an'ilay andraikitra ka mba hahafahako mba mijery ihany koa ny any an-tokantrano fa tsy hahafenina kosa aloha fa mandritra n'izao fotoana ny fampielezan-kevitra zao a dia feno tanteraka ny fotoana lany amin'izao fampielezan-kevitra zao ary indraindray somary adino ary any any an-tokantrano. Ny taona valo sy roa arivo izy no nanomboka niditra teo amin'ny sehatry ny politika hevitra novoiziny hatramin'izay ny rariny sy ny ara-dalàna tanjony amin'izany ny famerenana ny asin'ny maha-olona ankehitriny iray amin'ireo kandida telo amin'ny telopolo irotsaka ho filoham-pirenena amin'ny anaran'ny antoko voanajorony ny rds na ny roso amin'ny demokrasia sosialy ifety san rakoto andrenirina ny fotokevitra nijoroko hatramin'ny voalohany dia tsy niova ny arony zany antsoina hoe ara-dalàna ary ny ara-drariny ny toerana zay rehetra nalehako a dia tsy nivoana tamin'izany dia izay ny antony namoronako niaraka tamin'ireo namako marobe ny antoko antsoina hoe roso amin'ny demokrasia sosialy na renouveau pour la demokrasia sosialy zay nanolotra ho isan'ny mpifaninana ho pilatsaka ho fidinina ho filoham-pirenena. Ho filoham-pirenena lehilahy mitazona ny teny nomeny no alalan'ny mpiara-miasa aminy any fety san rakoto andrenirina izy no rarivo ary manana jean robin talen'ny fampielezan-kevitry ny rds izany hoe isan'ny tena tananakavanany mpiara-miasa amin'ny afety san dia ahafahan'ny olona miara-miasa aminy mivelatra maneho ny heviny ary olona tena miaino izy nefa koa izy manana fotokeviny tao anatin'izay ny mbola nyfaneraserako tamin'izay a tsy mbola nanapa-kevitra ny tena iara-iasa amin'ny tanteraka fa tiako mba ho hita aloha rehefa miaraka zay so ny tenin'ny tanany vava ny hafa ny ataon'ny tanany hafa za zany dia afaka mijoro manamarina fa ny zavatra ny teneniny a iaina roso amin'ny demokrasia sosialy tsy miverindalina intsony ny fampandresena ny hevitry ny sosialy demokraty ho an'ity olondra valomanana fahiny ity. Zany mahakasika ny fampafantarana iny kandida mitondra laharana fahafito iny miverina aminao andriamatoa rakotra mpiara ihona no afatra na tenao farany ho an'ireo mpiaino sy mpijery ny onjam-peon'ny viva sy ny televiziona viva amin'izao arivo izao. Ny afatra ho antsika malagasy dia tsotra oka isika mba hatoky ny tenantsika fa afaka hanarina ny firenentsika
ary afaka ihany koa tika mijoro amin'ny mahamalagasy tika sy azo lazaina fa azo iriariana eran'izao tontolo izao satria izay efa nitety an'izao tontolo izao aoka tika hanana hambo ary ho afaka hanonitra ny firenentsika fa telo hafatra dia hoe mandehana amin'ny fidy satria io fifidianana io no hahafahantsika miala amin'ny krisy ary faharoa hahafahantsika amin'ny safidy zay olona tokony hitondrantsika ary farany de farany ray aman-dreny Rakoto Jean Pierre raha jiropirenena zany mba teo fanilo ny tenako mety ataontsika hoe tsy afaka ny fanerasera firy itsika fa matokisa laharana faraika ambiny folo io amin'ny malagasy indrindra raha vao misaotra ny olona dia miafara amin'ny raika ambiny folo o ray soa o ray sara zay moa ny fomba saotra ka raika ambiny folo amin'ny 15 Oktobra no iantsoana antsika raha hitanareo fa mila ray aman-dreny ny firenentsika mba ho afaka handrindra ho afaka ihany koa ampivondrina ireo akolafy kery samihafa zay misy ary mampi ilana fitoniana eto amin'ny firenentsika dia misaotra tompoko a misaotra ny radio viva mankasitraka anareo mianada ianao ny sara ny andre matoa Rakoto Jean Pierre nanaiky ny vahinta eto anatin'ny fandarana jevitra amin'izao arivariva izao isaorina ihany koa hianareo mpiaino sy mpijery ny televiziona viva rapitso dia andre matoa Ratrema William mandray no vahiny ny fandarana jevitra ka ny tontolo ny fanabeazana ny lohahevitra iompanany ajevitra amin'izany rapitso aorina ny fotoana ny fampalalam-baovao indray zany ny fotoanana mianada aminao veloma tompoko.